Mitsidika ny ministra ny tontolo iainana kosa androany ny ambassadorin'ny Chine miasa sy monina eto amintsika. Mazava ho azy ny fiaraha-miasa ny firenena roa tao ny tanony pahatoerana tao anatin'ny dinika indrindra eo amin'ny resaka ny tontolo iainana. Ny fiaraha-miasa eo amin'ny governementa malagasy sy ny governementa sinoa momba ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fizahantany no nyresahana tao anatin'ny dinika ny rahan'ny ministra ny tontolo iainana Antel Maramparany sy ny ambassadorin'ny Chine miasa sy monina eto amintsika Yang Min. Anisany voaresaka tao anatin'ny fampiresahana ny adin'ny fitrandrahana tsokosoko andramena. Chine izay nilaza fa vonona nitondra ny anjara brikany amin'ny famogorana ny fanondranana tsokosoko andramena ary andray fepetra momba ny teratany sinoa miasa amin'izany. Manome fampanantenana ny ambasadera mahakasika amin'ilay hoe hiadiana miaraka amin'ireo fanaovana trafika ireo satria raha tamin'ny fivoriana tany a Genève dia anisany nanamafy ny governementa sinoa fa andray ny fepetra ampiatra ny lalàna rehetra izay voasolotra ao anatin'ny convention en CITES sy ny lalàna eto Madagasikara ihany koa. Misy tamin'izany moa ny fepetra izay tsy voatery ho azo lazaina publika loatra efa ny fampiresahana iteo ho raisina mahakasika an'ireo ressortissant zay a mbola minia mikiry biby manao n'io trafikan'andramena io amin'izao fotoana. Momba ny fametrahana ny fitsarana manokana mikasika ny andramena nambara ministra ny tontolo iainana fa ny comité interministériel no manomboka ny momba azy io. Mbola ny comité interministériel mbola andinika moa zany a ny mikasika an'le tokony ametrahana azy fa ny anay atao ministeran'ny environnement zany de hoe nanonona nome sosikevitra hoe tokony tsy maintsy hoasangana io fitsarana manokana io raha hiady amin'ny trafikana andramena satria raha miparitaka ny fitsarana ny raharaha momba ny trafika dia sarotra ny fehy ny dosie tsirairay ka tsara zany a hitambatra amina fitsarana manokana ny dosie ny mahakasika an'io raharaha io mba misy hahafahana manaraka akaiky ny momba azy. Raha ny fanazavana dia isa ny fivorian'ny comité interministériel ny somao avy izao. Ankoatra ny ambassadorin'ny Chine dia isa ihany koa ny délégation avy amin'ny Africa Center for Strategy Studies na ny ACCS izay miankina ministeran'ny fiarovana amerikanina. Momba ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny morontsiraka no anisany doniana tamin'izany.